Zay, andeha agny atsika, andeha ro, tonga sangady, sabô, metso, diso. Ary hiboka tsy mahay mitadiny izy, mangina malôha nareo. Ataovy fondro baka raha agnaty kapila io mazoto tsy mahampy olo. Azovy moa ry. Koa izy dadilahy. Izy raiky malandy reo agny dadilahy i ramose. Reto zagny ndraiky le rolahy reto zagny namany nandeha nagnatitra azy avy tagny. Noho ny hoe naregny tsy fahasalamagna sady mbô misy raha diagna aminao hikoragnigny aminao anontiniagna aminà dadilahy. Asa fa manjary koragnigny zagny le raha. Tsibohigny lela amin'an'igny, tsy mila giahy. Tsy mety zay. Ya, tsika mipody avy agny. Zay. Ataovinareo malaky andeha. Mama ho ana a tibohigny lela magnan'io alaigny amy tagna tibohigny lela fa izy Lela fa tibohigny lela fa tiboha izy koa fa azon'ny lela sogny ambavaky. Ia. Tsy zatra fomban-drazagna baka amin'ny ankamaroany. Fanazavana anazy omaly tsy hoe azon-jare fa tiboho sogny fa izy fa ambany vava. Io Tsotra ny teny zany. mila miditra amy lelanà le fandrama ndraiky izy. Midiratory. Tsy manjary tsanganana eo. Ary mitabataba. Ameo zay olo agnano. Ao, andeha tsika. Ya, mbola amin'ny sisiny. Hitantsika igny ry vahoaka malagasy. Hitantsika igny fa anaty mila mila meso na lefogno na sabôha izy. Hitantsika igny ry vahoaka malagasy. Hitantsika fa agnatin'ny izy avy teo igny, izy avy teo igny hitantsika igny. Andeha agny, ato daholo vorony olo, igny tany. Magnan'igny ka niafina izy io, andeha atsika hozy izy, andeha any amin'ny fasan-draza hangala le maloto jiaby eo. Mitabataba. Andeha agny ka lasa izy io niala, tonga arô izy misarogno ary amin'ny toerana ary, ary amin'ny toerana ary. Izy io zany efa tsy ao, efa tsy azo fa andeha agny, andeha agny zahay izy io, andeha ary amin'ny fasan-drazana ary. Zay zany tsy mety azonare sabôhiny sabôhiny ndraiky angady ozy izy, meso. Angady mbola lôsin'alika tsy efa hainareo andeso angady. Andeha agny zay izy io, hitanareo mangorohoro izy, io izy io tsy afaka mandeha firy, tsy afaka mandeha, tsy afaka, zay nanontaniany moa zay teo hoe azovy ianareo hozy izy, de nambaran'i madama hoe zareo va io vadiko de misy raha anontaniana anahy. Mbola tsy jeu ozy izy, mbola tsy amizao. Ty zany le lefona, io le lefona nangatahana ty, hoentina ery de tsy hay hoe atany ino atany amle lefona, io zany vadiny, io vadin'le ka mbola agnatin'ny ka andeha agny zany zay amizao. Akagny fa izy moa zegny arondahy andeha agny amin'ny toerana misy ary izy io niany mbola mbola borikiboriky koa tsy hainare raha tokony atanare ah. Andesigny aiza meso aiza ny angady ary izy avoaka tavela aiza ny angady volagny baba olo mbola geda be zala tsy hainareo aiza angady Tonga reo nareo vao hizaha angady. Wah. Eh mo angady zany. Eh raha jiaby tsy nomaninareo angady zany. Eh are jiaby responsable. Aiza angady zany. Ya. Ya. Ke amin'ny lalagna zay izy io andeha agny, andeha am'le toeragna misy fasan-drazagna io. Magnaraha fô tsika am- amin'ny lalagna zay izy io. Ah, amin'ny lalagna andeha amin'ny fasan-drazagna. Zany hoe ny zavatra misy zany tompoko lahy sy tompoko vavy, antsika vahoaka ny zava-misy ato zany, ireo fianakaviàna sy olo an-tanàna eto tsy dia setry, tsy dia rototro. Tsy hain-jareo valeur an'io zavatra io, tsy hain-jareo poids-n'io zavatra io, de lasa za ndraiky zany tafasiaka satria efa zatra mia- efa zatra magnotrogno raha ohatry reto tamin'ny Fidelis regny, ohatran'izay, de zareo zany zao ny angatahiny, hitanao mbola fampitadiavina andro niany vao mizaha, de lasa manahirana. Izy zany hoe hitantsika izy keo mangorohoro izy mandeha satria tsy avelany raha io sao dia miala eto, sao dia miala eto izy dia tazominy, rehefa vita ndraiky izy toa izy dia avelako izy, ny fanontaniana izay tianareo apetraka afaka apetrakanareo, apetrahanareo ilay fanontaniana dia anontaniako azy izy satria izy mipody avy agny hozy izy vao afaka miresaka. Miresaka izy dadilahy lejoro lengoro lengoro zay voalaza ohatran'izay zany hozy izy teo igny mbola tsy afaka hozy izy mikoragna rehefa tsy vita ny raha avy agny ohatran'izay hitantsika teo igny vahoaka malagasy sao de rôdy manta nareo mavandy rôdy mavandy ino zava-misy. Navelany za mangala sary fa tsy mila mipetaka marikitry, tsy mila mipetaka marikitry fa mila lavidavitry, zay le volagniny. Ya. Mampalahelo izy, mampalahelo izy, tegna mampalahelo satria tsy zaka izy fa nivôlagna za tsy hipetraka amizio izy izy satria tsy mahazaka za io izy izy fa fitaovagna andesigny, zafiny io zany fitaovagna andesigny, zafiny io zany fitaovagna zay andesigny hampisehoagna na hangalagna ny zavatra agny Ambilobe fa mbola agnatin'ny mamoaka démonstration izy hoe manakôry, agnatin'ny magnaboaka démonstration zany izy hoe za de lengôry, zao zaho, zaho zao fa tsy mety mino ny sasany, io zany no mampahavingitry azy io, tsy mety mino, mbola magnano blague, mbola magnano jeu karaha le olo le zafindreo eo fô zany zareo, na za ary lasa tafasiaka aty an-tanànan-dRafôzana atoy satria tsy sangisangy ty zavatra ty, tsy sangisangy. Ndre moa fokonolona izy io, ny fokonolona eto an-tanàna miaraka aminazy igny afara igny, io le angady nangatahiny, eo antsika mahita hoe atao ino le angady ma- satria izy io tapahana famaky tagnany tsy tapaka, trobarany meso aigny anazy tsy tsy mibiloka raha jiaby. De io zany ny rahany io, alaivo angady ozy, mety hampiseho amintsika vahoaka jiaby amizay hoe io ny démonstration ataony, tsara moa fantatra antsika zay mbola zay mbola agny ambadimbadiky zay tsy naharaka i fo- taolam-balognonazy io mbola ao Ambilobe. Ao amy Mahavavy ao, magnanjany, mila alaigny io satria efa maro ny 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 raha natà tsy mety azon'ologno agny Ambilobe onony igny tegna olagna, ohatran'izany, ya io moa le angady nangatahiny izy ty andesigny agny, ny lefogno efa akao koa, io ny lefogno. Aboady lefogno hitan'olona andeso aty. Ato sa aza matahotro baka anà. Hitanareo ty le lefogno, ty le lefogno hitantsika marangitry be i lohany, i lohany, i lohan'le lefogno angatahiny de angady izy zany mila mampiseho herenazy mba ho hitantsika vahoaka malagasy jiaby fa samia magnaraka antsika. Aza misy miala fa navelany zaho hangala sary de navelany zaho hangala sary, hitanareo regny ny fokonologno avy, samby niteboko fandrama be tsika avy, zay ôlô antsika jiaby mba mivolagna satria hozy izy zay mino zaho hozy izy mitoboha fandrama hozy izy. Fa zay tsy mino za hozy izy aza mihinagna fandrama hozy. Sao sao de misy tsy nihinagna fandrama aza magnandeha e, zay tsy nihinagna fandrama tsy magnanjany karaha mitoboha fandrama hozy zay mino za hozy tsy zany zegny. Tsy alainareo fandrama mbô ampinanigny sasany. An? Marigny koa zany e. Ao. Ao. Tsy marigny zany baba? Marigny. Tsy zany ozy izy? Ya, samby ilay mpitondra beby, samby homagna beby. Tsy forcegny ozy izy koa tsy gama. Ya. Heno baka le olo tsy mino azy re. Ya, ya. Zany raha bazina tegna tiany koragny. Ya, ndraiky reto zany tsy hoe tsy kinianjare zany tsy nihinagna e, fa Fa zare mino. Ya mino. Aiza Fa tonga de heno. Mandeha toboka hitako mazava ambony zo. Ya. Io tsy magnino. Ehe, za raha manohigny fôfô. Ya, mazava fandraisana baba. Ya. Ah, za tsy famatra fa ampizahazaha vahoaka fô. Efa avy izy. Aza mipetraka marina ireo izy izy. Akory. Tanà. Tanà zany. Aza magnantsiahy efa zany anareo. Anareo vao Izy reo. Izy volanin-kereo igny e. Za tô fa zatra miatriky izy io. Tonga dia efa niditra izy io avy satria misy raha tsy tsy hain'ny sasany ireo atao mikasika ilay fandrama. Zay matahotro aza mihinana, non zay tsy mino ozy izy aza mihinana fa zay mino ozy izy mihinana. Mbola lavitra moa misy izy io? Mbola lavitra moa misy fazafazana? Ah io ah. Le ma- le nihinana nda, le mbola tsy nihinana mijanona akeo malôha miambigny le avy agny. Hitanao zoky, azoko ny raha koragnina e. Ya. Le ologno zany mbola magnavao be, magnavao be ny ologno de magnavao. Hitanao izy tonga de efa niditry ho azy io, tonga de efa avy izy satria tsy azon'olo hono sao de ataonareo mpamosavy zaho hozy izy. Sao dia za ataonareo mpamosavy hozy izy, de le tsy nihinana fandrama hozy izy mijanona. Ary zay hoy niany taitaitra jiaby. Io andeha amin'ny fasan-drazana zay zao ry vahoaka malagasy. Tsy sangisangy za raha ty, tsy sangisangy, tsy sangisangy, tsy sangisangy. Volagno zareo fandrama e, mihinagna fandrama, zay vao mandeha tô. Fandrama io moa sakafo, sakafo hohanina. Hitantsika zao ry vahoaka malagasy. Tsy vandy, matoa raha manitsiky za magnantoy, masetry za magnantoy, raha maventy io. Ny olo an-tanàgna zany misy mbola tsy zatra igny de magnavao be. Hitanareo izy hoe nandeha tsara izy, hitanareo izy mandeha tsara, mandeha tsara izy rehefa misarogno izy io. Zay tsy nihinagna fandrama hozy izy sao de za atanareo mpamosavy-nareo, sakafo miteteha hozy izy aza mandeha aty, aza mandeha aty zay tsy niteboko fandrama igny. Satria mbola misy mierigny jiaby, mierigny eh de nipody nandeha nangala nisotro, nisotro le fandrama, ty moa le fasan-drazagna toy. Tô mo Hein? Ah, tsy tosa? Ah, tô raha, tô tsy tosa? Hita fa mbola tsy zatra, tsy zatra sady firegnana de lasa tsy mahay, zany ny olana mipetraka, firegnana de lasa sarotry ny hizanara. Noho ny firaigna. Aiza moa izy ty? Aiza? Aiza? Ah. Tsy mila mihoatra tarehy to malôha. Hitanareo misy misy kofehy ity zay nataony igny agny ny lôsogno agny, io karaha ohatry amy dadilahy malaza fidelis igny misy fehy fefy zay ataony, izy ity zany tena raharaha manahirana. Azafady aiza ma tanàna io? Tanàna aty Matsaborobe aty Ankihibe Salohy distrikan'i Mandritsara, kaominina Ankihibe Salohy. Ah, misy olo magnontany ato. Hitanareo misy kofehy ty, ty. Eh, mas tsy tapaka. Ah, izy. Misy kofehy taretry, taretry zany natodiany eran'ny place igny. Fa izy mivôlagna midira amizay nareo de miditra. Ty le fasan-drazana. Ty zany le fasan-drazana. Izy igny ambony. Hitantsika? Ty le fasan-drazana ty. Izy igny ambony hitanareo mandeha tsara izy. Izy igny ambony igny. Ty fasan-drazana anjareo io. Ty. Maro raha tsy manjary ato zany. Magnodidigny eto de tsy maintsy alagna. Aleo tsy mahay mizaha raha mangina foana. Izy efa nianjaka tonga izy, tonga, tonga izy ry vahoaka. Milefa aby zany raha razana jiaby ao agnatin'io tragno io, milefa, milefa azy amizao. Hitantsika io nangatahany zany afa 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 nangatahany le lefona sy angady hitantsika mijereva tsara antsika hoe ino ilany le izy. Io. Ya, tsy regny feo lavitra. Io, hitanareo? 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 Io le lefona, io le lefona nalainy. Igny le lefogno ary iza mitabataba mimoemoe tsy fata ah zalahy midira ozy izy nda midira ozy izy nalefany miditra amle taretry zany le taretry igny fefy. Ry zegny any tabataba. Samia mizaha antsika tompoko lahy sy tompoko. Avy avy atô re hozy izy. Samia mizaha antsika. Tsy le fasan-drazana. Eny e ry vahoaka, mbola mitohy, mbola mitohy izy ry agnatin'ny ala io, agnaty ala io tena gidragidra. Zany izy mitregny zany, mitregny agnaty ala regny. Ino ma raha tany mama? Ino ma raha tany ao? Ino ma raha tany agnaty ala? Mangala ody. Mangala fanafody zany izy am'ry agnaty ala ry. Ty le tragnon-drazana, ty le tragnon-drazana anjareo. Mila hagnadio ty tragnon-drazana ty zareo io, izy. Magnadio ty tragnon-drazana ty izy io. Ah, misy fanafody ratsy zany agnatin'io. Misy fanafody ratsy agnatin'io natan'ologno izy io tsa? Ah mama, natan'olo? Le fanafody nalainy io? Ah, hitanareo misy io. Zany baka tsy haindreo. Io, io fanafody ratsy izay napetrak'ologno amoron'ity fasana ty. Izy nalainy io. Hitantsika io, fanafody ratsy izay napetrak'olo amin'ny fasana eto, fasan-drazana anjareo eto. Izy amin'ny tagnany io, avy nalainy agnatin'io raha io. Tsy mahasaky mandeha ary za satria efa tsy baiko anazy zany. Ino? Natany am-bava. Io fanafody ratsy izay nalevogn'olo amin'ity toerana fasan-drazana anjareo ity. Mitonga problème maro jiaby. Hitanao nareo nataony amin'ny vava ilay fanafody. Atsika atsika mandeha agnatogno any, tsy manjary. Tsy manjary magnatogno ato. Ah. Io, hitanareo mahery izy io mbarako anareo. Ireto fokonolona ato. Ambeso. Fokonolona mitazana eto. Eo madama anadahy. Ty papany. Papany ty. Tanàna ty, misy magnontany aiza tanàna ty, tanàna ty Matsaborobe, Matsaborobe-ny, azafady moa tsy manjary minenana mafy zay io, Matsaborobe-ny Ankibesaloha, distrikan'i Mandritsara, commune Ankibesaloha. Io papany mitana fandrama ndraiky rano, fandrama ndraiky rano. Tsôry lavo koa ty lahinay. Antsôviny agny amin'ny tagnany io le fanafody ratsy fa tsy haiko magnatogno ery. Miala na. Miteteha ozy ty. Ataovy vazoa manakory ma vazoa tsy mety ataovy vazoa tsy mety e tsy haiko dônko fa magnano tsy vita. Olo jiaby tsisy maseky mandeha ary satria io hitanareo. Atsika. Zay. Mandeha anaty anareo izy izy. Nantsoviny olo jiaby. Nantsoviny olo jiaby. Nantsoviny olo jiaby. Hitantsika. Manambara izy. Ya, me. Tandrignesy. Ny raha tsy mahafaka hiadanareo ahy. Kakazo tsy manjary. Mbola maro tsy alako. Za ko fakanareo ndriky. Le tena maiagna alako zeto. Aiza ny rewaty? Lengory to. Jelako. Le tena mamehy zareo ao. Jelako io. Magnanaova amin'izay zegny anao tsy manjary eto. Tonga eto za. Zahavako azy. Atotodika avy eto. Za mety antongasako azy. Eto tsy fagnanaovana raha tsy manjary. Na koa lalahy magnanaova. Tsileky. Ve jiaby regny. Tandrignesonareo raha koragna. Alao agny. Angiagna. Zany aizanareo azy. Briga aizako azy. Fesiky. Manomboko niany. Zay ny tsy manjary eto. Nahita za izy. Mino za re minoa. Tsy mino re za mino. Enina 36 70 lohany kakazo tsy manjary. Odina io. Aboakako zany niany. Hitanareo aby jiaby. E tena maiagna. Ako. Atanety nanagna heriadako. Tsy leky zany. Sangisangiza. Tovo. Zay miteny za masadoko. Aboa io. Mbola tian'izy io. Za miala aminazy niany. Izy niany tsy potika ke tsoky ny valitrahona reny niany. Tovandy zany. Samby miheno reo. Lingory. Lingory. Zaho namono marfelana ataovy ambayavy roa matiky mbola misy koa akao ambony agny misy matiky mbola tsy mino zaha ry na hiadanare very tsy hitanare dadilahinare tsy hitanare Tsy masina zany ery hitako, tsy mahay raha mahay ho ery voavahinareo raha ito. Rangoatiky afa misy kakazo tsy manjary a, atan'olo ndary mizaha, mandeha atsimo, mandeha avaratra, atiniana. Andrefana koa tsy mahita. Za zany iadako ve eto? Tsy mahita anareo izy. Na iadako ataoko sary tsy he. Very iadako. Hitako tany misy azy. Torika izy amin'andro asara. Tany misy azy. Ahaizanareo azy. Lengory marigny tô. Ary mbola tsy vita hady. Agnavaratra. Zaho. Rano. Tanàna be. Za nagnano izy. Tanàgnan'i Ambilobe. Na tompon tanàna. Zany. Hitoriko pô. Mbola za koa zany. Tanareo zany. Ary tsisy olo mahazo zaho. Tsy zafiky. Hein. Tsy raraka fa tingana. Regnitsika Ambilobe zany. Regnitsika Ambilobe Mandeha zany. agny ery mahita azy. Agnatin'ny rano. Azondiko izy avao. Zafinany aty azy. Zay. Ino? Zay, Koizy. Ndakoragny zato tompoko raha zahay. Zato zaza mahazo ny raha ndraiky. Raha koragnina jiaby tegny vao tadidy ary azonogno izy regny zavatra nataon'ologno eto tegna mampalahelo zahay amin'izy regny. Mampalahelo e, anany hery dadilahy e. Koizy dadilahy, mety hafiriagna dadilahy nitiavanao angalagna zay taolam-balonao zay Ambilobe e? Amy amy rano ambanin'ny pont zany. Vogno zahay dadilahy andeha hangala izy zany. Mbola tsy loso. Mbola tsy loso. Tsisy zaho za. Tsisy. Tofa, 500 tsy manjary. Hipoka défaut nare regeda. 500 fô tô. Tsy mampy, tsy manjary. Zany bôka misy ariary zato aminà. Anà bôka tsy mahazo minenagna ozy, mbola minenagna fôgna. Reto mivôlagna, reto mivôlagna, ao arivo io manjary, dimy tsy mety. Hitanareo io, voninahitrinà tô dadilahy oa, tagnana roa magname ho azy, ay mampijoro, zao mampijoro, oa, zay le mampa, tagnana roa magname ho azy, miampodiana tô baba, igny ampijoro aketo. Hita regnintsika Ambilobe igny e, sao de hitanareo vandiko, regninareo igny. Misy mivoha. Mampôsy anazy voninahitry e vola arivo iny namiagna. Mbola Aza mivôlagna anà baba e. Ho ampijoro baba, hafiriagna fotoagna angalagna le aketo le le mbola tavela. Ya ma- tsy mazava aminakahy io nidirana Ambilobe hoy zareo, zahay miambigny anao avy agny koa mbola tanànan'i Ambilobe eto koragna avia fa zahay miambigny. Tsy mahazo minenagna mbola minenagna fô. Sarotro an-tanà oe. Mbola maro izy izy niaody ratsy ato. Le tegna geda ozy izy nadosiko io. Emo emo izy igny, emo ody ratsy igny. Mbola aminazy? Ya. Mbola geda nadosiko avy eo agnatin'ny fa- agnatin'ny fasan-drazagna io ozy izy. Mbola maro koa ozy izy aody ratsy nataon'olo agnatin'ny zo ao. Tsy maintsy adosiko ao ozy izy. Misy 70 ozy izy ny aody ratsy amy tokotany ty ato. Fa araiky ny tegna grave izy nalako eo ozy izy. De mbola misy ozy izy fa zavako anareo tsy matoky za, anareo magnano mafy zany ozy izy. Hitanareo izy ozy, alefonareo. Satria maro zareo mbola tsy mety mino ny havan'ireo. Hitantsika io. Misy araiky koa akama toy izy magnano io. Hitantsika le trobarana io, mety misy aody ratsy koa ao amin'igny trobarana igny. Hitanareo ny trobarana io, ao misy mety misy aody ratsy koa ao. Ty moa ny ampijoro amin'ity tanàgna ty, ity. Izy ny ampijoro. Anazy amin'ny ananenagna baba e. Angatahany rano. Reny angatahana rano. Ity fasan-drazana anjareo izy tony satria maro ody ratsy ato izy izy nambelan'olo fa izy nalainy amin'ny tagnany io. Ny tegna grave ozy izy ity fa mbola misy 70 tavela ozy. Azo aho. Hitanao zany? Samia miaina antsika. Matetika misy aody ratsy nataon'olo amin'ity fasan-drazana ity, mahatonga azy ireo mandeha magnavatra, atsimo, andrefana, antignanana tsy mety mahita. Masiaka izy io avy amin'ny. Anazy amin'ny ananena eka e. Indra ny volagniko taminà. Ha? Efa notenenin'ny papany iny omaly, aza mivolambolagna anao, nefa mbola mivolagna. Miala kely. Aza Nareo mimoehy. Miala eo izy izy. Volagniny io papany io hoe aza hoe aza miteny ianao efa mba niteny teo papany. Vingitra izy. Io papany le ipetrahana zany. Inona no volagniko taminao izy. Inona no volagniko taminao izy. Aza mivolagna nefa mbola mivolagna. Io. Voaroaka olo jiaby, vingitra izy tamle fa volagniko anao izy aza mivolagna mbola mivolagna. Samia mijery fô tsika, samia magnaraka. Ary mangala hono. Samia mijery magnaraka mangala hono antsika vahoaka malagasy. Indrindra antsika any Ambilobe. Tsy sangisangy raha ty zao. Tsy sangisangy. Mandeha amin'ny tany nagnoregnan'olo ahody ratsy agnaty amin'ny fasan-drazagnan-jareo ty. Zay zalahy tsy mahay mangina nareo e. Eo izy mitety le fasan-drazana. Mitety le fasan-drazana izy. Mangala le fanafody ratsy. Iny ampijoron-jareo, ampijoro eto an-tanà. Magnatôgna jiaby hozy izy, manatona jiaby ny olo. Avy aty ty izy dia magnatona. Mipetraka ao izy, mipetraha. Mipetraha jiaby izy, dia mipetraka jiaby. Mino zaha reo. Are tsy mino zaho. Hitanareo izay? Raha tsy inoanareo zaho. Efo re mino zaho. Akory. Marina. Ataoko tsy. Havoko za. Tsy ahodin'olo. Godanazy. Ngory. Tonga eto za. Aleky miadako. Mijaly. Papany mijaly na ty amin'ny tany hafa. Mijaly. Ary io ary mahita za bado. Mahazaka ngory. Azoko zy. Azoko. Sisy mahatagna za hialaka zany. Ale basy. Ale meso. Sabô. Ataovy aminah. Izy koa miditra, tsy lengory za. Ataovy masan-toako, izy koa miditra. Izy koa tsy miditra, tindroiko fô i. Afikiko aminazy. Ahaizany azy marigny za ty. Manjary testegny. Alay silisily. Tadiaza zito to. Atako tosaka izy na ko tsy tosaka. Tsy lengory za. Re mihevitry. Vandiny. Aza anohagna za. Zare jiaby ao matahotro za na ny kely na ny ngeda avaratra misy za Avaratra misy mbola azy. tsy teraka re efa teto mamotohoto za raha ambarako de hody ry za mba hijanona eto, ialako izy to. Zany ze avy agny. Lasa izy, lasa izy. Eh, zany tononareo, ohatry fanaovanareo azy. Ho zalahy. Ino madabadaby iny? Lasa izy. Ambelako izy tô hozy izy. Nareo mody hozy izy, za avy agny hozy. Io le niresahany omaly igny. Io zany le niresahany omaly igny hoe za hozy izy tsy afaka mikoragna ary tsy misy olo afaka manapaka koragna anahy aroy. Tsisy olo afaka manapaka resako ary eto zany fa za hody lerany an-tragno, tonga any an-tragno hozy izy, tonga ndraiky koa izy, avy izy afaka magnontany zay raha tokony hanontaniana. Lasa moa izy io, izy zany le valilahiko io, lasa izy. Hitanareo malemy, malemy. Hitanareo io fanafody ratsy io. Ah, zay, io le fanafody ratsy. Efa maty koa ny herin'izy io e. Efa maty. Ary ianareo izy io, efa maty herin'izy io mpijoro. Baba. Ah, ary ihany fô. Efa maty herin'izy io. Ndraso. Ndaro aza. Nda. Ilay fanafody ratsy amin'ny tagnana io izay nalevin'olo izy io. Ab- ab- Aboahy ilay ilay lazavan'olo io. Ilay fanafody ratsy nalainy tary agnaty ala tary nalevin'olo akao. Mbola misy 70 tavela hozy izy. Io. Io ilay fanafody ratsy io izay nalainy izy io. Io. Hitanareo olo moramora hely izy io. Niroahana zany le fanafody ratsy iny, izy re mbola misy 70 izy izy ambany tany ato, mbola misy 70 izy izy, misy agnatin'ny fasan-drazana aty hozy izy, nataon'olombelo ody ratsy, ka hagnadio an-tanàna anazy malôha izy, zay izy vao mety miboaka amizay mandeha any ambelany. Izy io tsy hay, mbola tazomy moa aignina aignan'io valilahiko io mangitakitaka amin'an'io izy mandeha satria raha ohatra ka avelany sao de milefa satria valilahiko io zany tegna tsy fidiny hipitrahan'izy io fa noho izy zaza vao izy tsy mahay raha eto an-tanàgna satria nipetraka tany. Satria nipetraka tany amin'ny ville izy io dia mba naman'ny tanindrazana. Dia zany nidorana nidorana le areko ny raha raiky ny discuter-gny misy olo fôlo, olo hagnoro raha mila wawa izy io. Noroahana zany le fanafody ratsy teo. Igny zany ody ratsy izy izy nijoro izy roagna io. Tsy hay hoe taolagna ino igny, taolagna ngeza be, io discussion ndreo taolagna, hitanareo fa mbola magnano koragna sangisangy le vahoaka, le fokonolona mbola manao koragna sangisangy kanefa tsy azo atao raha magnanjany izy teo fa tsy mahay fomban-drazana problème ny sasany, mirin-draha, ya. Salama, salama ana, antsika zay zany magnaraka atoy, ana nagnatriky raha jiaby teo, ya, antsika zao hitan'ologno eran'izao tontolo izao, raha ampitantsika raha nataontsika teo regny, ke ana- anareo zany antoboavy eto, reto ray aman-dreny eto an-tanàgna, de magnakory ny fahitanao fandehan'izy tô ihany? Mamako moa zany? Vavy e? Ya, magnakory fahatana fandehan'izy toy any? Mafimafy hely an? Fahatako azy regny ngao izy narary amin'ny voalohany efa nianjahan'izy. Ya. Ke afa mikoragna azy mahalehongory azy. Efa nino edy zahay eo amin'izany. Nareo olo misy tsy mino zahay mino. Ya. Jusque amizay. Mandeha izy ambolamena, mandeha izy mihakaly, mandeha izy mandeha raha maventy regny. Popohiny tô zay izy mandeha iny olo mandalo. Fa maro misy pasy maro fa tena lehongory maro. Raha hainareo ndraiky moa tantaran'ny lengory io? Lengory tsy hainay tantara fa izy mitantara ny kin- maventy zany taloha dadinay mitantara tantariny teo. Ah, ary ino? Tantariny dadinay niteraka babanay mahatany fahamarifela. Ya. Ya. Ah, fahamarifela. Ya. I aiza ny fatesany hozy izy teo? Levarano. Aiza izy io? Levarano avaratra. Ambilobe, tsy tsy nalina Ambilobe izy? Ah, ya. Mevarano fa hoy. Na zay Ya. vao tsy mandiky mevarano ko andeha farakany. Ya. Tsy mahazo taranaka mamonay. Ya. Tsy mahazo mandiky mevarano. Tafandika akany tafimpody fô. Ya. Ya. De izy io moa zany zareo mety tsy raha be hitanareo izy teny vôlagna igny regnintsika jiaby, regnintsika jiaby fa mety antoboavy zay ratsiratsy sôfigny fahaizako azy miteny hoe Ambilobe nitapahako ny pont, hitanareo zany nenina zany izy fa tsy regninareo tsara raha iny raha koragniny nitapahako ny pont, nataoko dobo ny tanàgna, hitanareo Ambilobe mahavavy Rabenizio, ya mahavavy ny Ambilobe, nareo zany zatra sofinareo fa maiva rano fa tsy hainareo le mahavavy magnanjany, nataoko tapaka ny pont hozy izy, tsy zay? Tapahako pont hozy izy, nataoko dobo ny tanàgna hozy izy, tsy zany hozy izy teo? Ein, sao za mavandy, ary baka azon'ny tsy finoanareo feno, tsy finoagna feno zany, de lasa tsy mafy tsy ma- tsy mateza zany le le raha koragna, lasa tsy mavesatra le koragna, maivamaivagna le koragna, tsy marigny zany? Tsy maivagna izy aminay, izy aminahy moa afa ampikoagna zany tena misy. Ya, ary zany mahavavy ny Ambilobe zany ndreky zany Ambilobe zany dobo tamin'ny asara io tapaka ny pont ao. Magnanjany, anareo tsy mpandeha satria anareo lavitra, afa antitra, tsy maha, hein? Afa izy miendrika aminazy io zany nagniresagna ny Ambilobe eo amin'ny misy azy volagniny akeo pont tapaka zany moa koragna andavanandro ndraiky miova rano fô ny tena regninay amin'igny sady Ya. tsy mampakapaka ohatry ny vatagna Ya, sy tsy hainareo raha agny, avakeo nareo zany tsy ologno maharaka vaovao, zany mahatonga anareo tsy tsy anizizy raha maventy. Zany hoe hitantsika igny vidéo natao tery igny en direct igny, hitantsika igny le vidéo en direct, de nitady lengory zay tianay tatoy mba hijery zany zavatra zany hoe misy sa tsisy. De nisy moa le fangalany resaka fanafody le tegna mahery izy nalaiko ozy izy fa mbola misy 70 tavela ato, ka ny zavatra avy eo koa zany ny ao agnatin'ny fasan-drazagna misy fanafody ratsy koa ozy izy zay napetrak'olo, ka ny zavatra hitako zany fehiny, fehin'io zavatra io dia zao. Mitomagny izy alaigny, alaigny agny amin'ny Ambilobe, mitomagny izy alaigny fa nefa maloto nanaovan'olo raha tsy manjary ato amle toeragna hamindragna azy, fôtony bôka zany rehefa alaigny avy agny izy io fasan-drazagna ampidiragna azy ka Maloto zany ny raha ampidiragna azy feno ody ratsy, dioviny malôha le toeragna, azontsika? Dioviny malôha zany le toeragna izay maloto, tsy tiany miditry akà kô maloto izy io, anefa ndreky zany le hagnadio le toeragna izay maloto tsy vitany, tsy vitany andeha hamaky raha raha ohatra ka tsy mipetraka amin'ôlogno izy, avy ake koa raha ohatra ka tsy mino ny fianakaviagna. Tsy vita zany ary zy tsy tromba fahitako azy fa razana zareo matanjaka taloha reo de milomay amizay zany izy miataky miataky miboaka isaka tateky tonga isaka tateky izy satria mba hinoagna. Zay izy vo magniraka hoe alevonare zaho ary zay vao ampidiro amizay zaho. Noho ny lotony io toeragna io zany zay ampidiragna azy, izy tsy ahefa hiditry akao ary zany tsy hitany tsy hitan'ny tsika olombelogno raha tsy izy mahazo zany, anefa mbola maro ny tsy mino eto an-tanàgna. Tanà mbola misy tafomoehy, mbola misy miteniteny, tsy fata regny koa fa mamonjy zany resaka fomban-drazagna zany, zare mbola mihevitry izy fô, anefa fa hafa ndray la page mandeha, ka zay zao zany andeha hamonjy satria izy nivôlagna hoe rehefa avy ato izy an-tragno agny, agny no mahazo mametraka question. ze ametraka question ka andeha zahay zao ndeha ametraka question ala araho fa atao en direct le izy, ataoko en direct de izy mamaly, mazava nareo an, fa zay ny zavatra ndeha ataoko zao, antsika anie Ambilobe zany mahenoa tsara mba araho mba hinoa raha ohatra ka mahasoa anareo, mba zahavo ny zavatra tokony atao ataontsika, zavatra ohatran'izany zany zavatra misy io ke za io andeha hiditra akao aminazy ao tsy haiko na leran'ino izy tonga fa ho avy rehefa mandeha de ampitaiko amintsika jiaby ary anareo afaka mametraka fanontaniagna agnatin'izy ty ato anontaniagna azy. Zavatra ohatran'izay. Zay moa izy tompoko lahy sy tompoko vavy mety feno angamba zay fagnazavako zay. Sa magnakory cameraman? Ya, feno aloha zay. Feno, Fa antsika zay boka amin'ny tanàna aiza izy ty Matsabobe. Io commune rurale ny Ankibesa aloha. Feno aloha zay. Ya, sao anao misy raha resahina mba regny zareo. Mbola tsisy loha hatreto. Ya, zavatra ohatran'izay zany ataony ry vahoaka, zareo eto an-tanàgna zany tokony mba faly amle nisian'izy io mba hagnalagna ny maloto jiaby satria efa nilaza izy hoe anareo zao mandeha mitady magnatsimo, magnavaratra, magnandrefagna, anignana tsy mety mahita nareo ary marigny zany, tsy mety mahita nareo hozy izy satria le razambenareo tokony hagnatrika anareo hozy izy bloqué, bloqué ato fanafody ratsy atan'olo, bloqué hozy izy, ny zavatra ohatran'izany, zay zany mahatonga izy afaka jusqu'à tateky magnaboaka force hoe tsy mety inoanjareo izy. Miambigny miambigny anareo ve ozy izy misy alaigny zay vao nareo mino zaho kanefa zah tsy ampognosavy ozy, lasa le valilako mpitrahana io no tegna mampalahelo, le valilako mpitrahana io afa mahay maia ary aty izy tsy mpitrahako ela satria aty tsy mahatonga zah fa juste ampanaovigny le mission, mission angalagna azy io agny, mission agnadiovagna ato, mission angalagna azy io agny, tranquille amizay izy aveo. Ya, zay moa tanty ry vahoaka malagasy ka, azafady misy commentaire n'olo hoe Rodman magnano business amy resaka raha karaha io, anjaranao zany, ino zany enao anjaranao, tsy ino zany enao anjaranao, rehefa zay ny fandraisanao azy anjaranao zany, zah tsy hamaly zany, na magnano business ataonareo zaho na tsy magnano business anjaranareo, tsisy raha forogno raha eto a, izy io misy mission nampanaovin-jagnahary antsika tsiaraikiaraiky. Tsy voatery za hagnano mission nao nahatongavako eto, tsy voatery koa mission na mission nao arahako tonga eto, misy antony raha jiaby io, mankasitraka tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Tonga dadilahy. Diso moramora. Tantano zay mama tantano. Ya mama Nassim io za baba mipetraka izy mipetraka izy tonga dadilahy. Tonga dadilahy. Are moa tsy efa misy vogno amy raha magna- lambahoanina lako fa rabe malôha, eh ma lambahoany. Tonga tonga dadilahy. Ye, tonga za. Raha ambarako, za fa tsy mila kabary zany. Tsy mino za ry Ingo zany. Na re tsy mahay vakivaky ny tany to. Nda hiadanare tsy anare. Dadilahinare zovy. Are mafy. Za tsy manjary volagny. Tsy ko alako baraky taloha zito. Sa za ialako zito troaniky. Ehe. Raha ambarako ry Noaza Ingory. Ary mbola tsy vita hady. Araiky fa nalako zéro. Vita vela. Jako ry jiolahy miangala azy. Safisiky ndraiky edy anare. Tsy voavahanareo i. Na za magnototo avaratra agny, tsisy mahadigny za. Raha ambarako zany, tsy leky. Ino asa? Matoa avy eto, eto ny tany faviako. Tsy mivandravandra za. Tsy naveventiky ry. Atako agnana izy. Aviako izy. Noho ny tsy finoanareo za zany. Tsy mino za reo. Lingory. Maivarano ny fatesako. Ary tantarako raha ny fatesako. Fitiavan-toaka. Tsy leky le madio. Giahiny. Tsy idiram-by tô. Aleo sabô, aleo meso, famaky, tobohy zazio, tsy koa miditra, tsy lengory zany. Ino raha vorianareo ake? Raha ambarako, tonga za, mikasiky momba raha ro, na firazanana nare, tsy hainare raha magnano azy na za lavitra agny mahita azy, hitako raha jiaby atao tsy manjary, za nefa lavitry tany misy za, tsy finoanare zaho mahatonga Za isaka teteky avy. Tô nafikifikiko tony ihany. Mbesika tsy potiky tô. I tsy maty ko tsara ialako. Raha ambarako zany. Tsy tianareo hanitsinitsiny ary regnanareo lingory zany. Baba mangina. Ary zany raha matetiky volagniko, raha avy za. Aleo tsy mino zaho za. Zany tsy tsikiniany. Za miteny zany. Inona azy e dadalahy afaka mandehanao. Inona. Raha ambara zay zany. Niala teto zaho. Efa ela. Mbola tsy teraka ry jiaby. Iadinareo mbola tsy teraka. Efa teo zaho. Nefa zaho avy tonga zay. Ndeha hagnavotro reo izy diako. Zaho koa fa ny fotoanany zaho avy teto. Tsy nikerikerena nagnano rô, najanoko tagny fô, za tsy avy, za ze avy hagnadio areo, ino raha atanare za, regnanare za, tsy inoanare za, zany ra tsy laiky, hady agny avaratra agny, tsy vita. Hadio. Ary mbola zahako agnatoto amizany. Zah nagnano izy io. Na ino raha tanjareo, na ino raha tanjare, tsy mahafaka an'zany. Mahazo magnantany raha tena regnitinegna zaho. Azafady. Na hely zato fo zato io mbo manodididididry anahy manokagna zany hambarako azavaiky zavatra azavaiky zany dadilahy anazy iny tokotany araka zay teninatiny zato zaza hely satria ho anahy zany mbola avaratra tany aiza ve hatanay zany Handeha akagny dadilahy zany mba hafantatra zany hoe fomba hitana ianah dadilahy anah tompoko ahatongany aketo an-tokotany. Re tsy mahatonga zaho, re tsy mahazo zaho, Koragna zany eh. Diso arato, re tsy mahita zaho. Ny zavatra angaviako araka ny resaka teo afaka le tegna Mafy ho anah fa mbola maro ny akà fô regny zany tegna mbola angaviagna le daty tokony hagnalagna le sisa tavela hahatsara atsika jiaby e, na ny marary na ny tsy marary na ny ao tsy misy aretigna azo azy de regny asa manakôry le fitondragna. Aza mametraka question ozy izy. Narizewi za tonga. Tonga za. Nagnino re tsy nalak'olo? Avany! Andeha nangala izy tao. Fa leniko fanagnanareo ho geda, ho raraka. Za milatsaka, za mahay, za mafy. Koa kakazo taloha tsy miasa aminahy zany. Zany. Nefa Alakao edy zany. Atako magnani ino raha mbô hitanare atanareo aminazy are tsisy nahafantatra ino na raiky zany ndraiky efa niverako azy aza mangataka zany oza Zah ny hamotohoto zare. Zany resaka avy ambarako zay zany. Nefa re tsisy raha afaka aminareo na raha raiky. Tsy fagnajanareo azy, tsy finoanareo azy mahatonga zany. Nefa tsy izy mikoragna zany. Lingory mikoragna aminareo zeo. Vakivaky ny tany mbola tsy hainareo na taninareo tsy azonareo zah mahazo i ninahy zy. Koizy dadla, koizy. Baba, baba mangina azafady. Koizy dadla, azafady dadilahy. Ny fahitako fehiny raha jiaby io baka ny olagna maloto fasan-drazana, ary anao mbola tsy hivôlagna hafiriagna anao alaigny satria tany ambilagnanà maloto tsy tianà. Ke mbô mangataka sy miangavy dadilahy mbô hangalagna le maloto jiaby arôy hafaka de vogno ndraiky zany indrindra zahay nangala vady aketo hagnampy zareo an-tanàgna ande angalagna anao akagny, safo-drano zay mahavoa ra-. Namako, dia manisa ny Jonah nalatsaka agnatin'ny gony, nalatsaka za avy amy pont, voavahako le amin'ny vavan'ny gony, aparitahany raha olo hitongoavako eto. Zay, za tsy maharaha koragny. Ka ny tokony atà zany dadilahy zare ambilobe mandeha magnatogno anao atoy ma- amy zafinà, ahaizagna hoe ino tokony hatà. Anao ko misy fikoragnanao agny, misy havanà dônko agny. Vonoiko koa. Volagno. Asangisanginy raha io. Ino ko farany koragna apetrako aminareo. Fangalagna kakazo rô. Azoazony any ny hely. Zah ny migodagna zio. Raha ambarako zany. Fa losogno, losogno izy, losogno. Anjarantsika mitsako raha nivolagniny teo ry vahoaka malagasy, anjarantsika miresa- mitsakotsako raha nikoragniny teo igny hoe vahoakan'i Ambilobe tsara ozy izy mba misy magnatogno azy, magnatogno io zafiny io, miresaka, mifampiresaka satria ozy izy zanakanjare no agnatin'ny maro felagna namono azy mba tsy hisian'olagna maventy, ampanjakà io ozy izy tsy azafady fa tapatapaka le réseau, ya izy moa ile le valilahy zay ipetrahana afa mahia. Ka manomboka eto zaho ozy izy hagnadary, hagnadary aminareo tsy mino zaho io, zay nivolagniny, ary zaho moa niezaka manontany mikasika antsika any Ambilobe hoe mba magnino atao magnanjany zareo fa magnino tsy vahana ny problème, ino tokony atao, mety misy havanà donc agny ozy izy ary mbô vonoiko koa, ka tsara zany antsika any Ambilobe ny antsika zokinjokiny ao, maventiventy ao mba tonga mandeha magnatogno azy aty mifampiresaka, nareo sojabe any Ambilobe mba mifampiresaka aminazy satria namboarinareo pont io ozy izy toroko koa ary safodrano ataoko dobo ny tanàgna potehiko izy noho ny zanaky ny Ambilobe zany no namono azy ka miangavy. antsika, miangavy antsika any Ambilobe, le maventiventy jiaby mba hagnatogno azy, mba hikoragna, ka raha zah nareo de ataoko zany, ataovy zay zavatra zay. Zay le resaka anazy teo, satria avy eo koa zany fasan-drazana anjareo io, izy mahay angala anle raha agnatin'izy io ao le sasany, aody sasany satria tsy mino azy zareo de banjainy malôha, banjainy noho ny tsy finoanjareo azy. Zay moa ny fandehany ny zavatra teo, mazava koa nareo mafy be ozy, ny antony naviako ozy izy mba tsy hangalanareo olo hafa angala raha akao, ny antony tsy angalany raha akao biaka nareo tsy lany vôla, tsy lany heriagna mangala ologno nefa tsy mahazo azy aby ozy izy. Ariagnanareo fô lany ozy fa zaho nenareo ozy izy antony angalako izy io otran'izay, ka ny fehiny zany antsika zaho ozy izy, ozy izy teo, ozy izy a, zaho ozy izy tsy miraharaha io ampanjaka helinareo aka io. Sao de zany antsika mandray magnano mafy zay de aleo zany magnino magnatona antsika agny, tokony magnatona mikoragna amin'ny zafiny ty satria mbola ao ny taolam-balony ary marofelagna zanak'Ambilobe no namono azy, zay le firesahany teo, nahazo toaka gasy ka fady zay toaka gasy zay. Fadiana ozy izy. Ya, miala tsiny moa tapatapaka satria le réseau aty tsy de matanjaka. Ya, hiresaka hely amin'ny valilahiko ty ngamba maro anareo mba tia heno. Akory vale? Akory valilahy, salama? Ya, izy moa tsy de be resaka, mangingina. Kabarina avy agny valilahy. Izy an, ya ehe. Liana liana dia liana ny olombelogno valilahy amin'izay dadilahy mipetraka aminao, ary zay moa dianay ho atao zany mba hagnampy hagnampy ny finoagnan'ireo izay tsy mino satria efa zay no mahatonga izy afaka avy isaka tateky io ary hazon-drahanao, ke tonga moa zay valy. Ary maro dia maro koa ny ologno liagna, nanakory fahavian'izy te- izy teo taminah voalohany va lavaka e tafiriagna no niaviany taminah, dadilahy Lengoro, mba hitan'ologno aketo satria maventy ty raha ty, mba maro olo mba tia ahy azafady. Fahavian'izy taminah, tena tsy raha misarontsarona fô. Anon'izy io, narary za teo ty, doko zah doko merita, troigny, narary e, de gauche droite dokotera tsy mahiva. Mangina ka. Fa izy, izy mihiry aminazy, raha koragniny tsary miova zany fô zah ty tsy mahay vakivakin-draha agny na ny hely. Ze mino azy akagny manjary mino fa ze tsy mino azy tsy haiko raha koragniko e. Efa firy andro na firy vôlagna na firy taogno nahaviany taminah io? Mbola vao tsy ela e, izy tena tsy nandeha an-tagnony maro e, ia mivôlagna ake dônko e. Vôlagna araiky? Zany nataony, fa izy ndraiky avy aketo, tsy mamparary izy fa magnidignidigny fô raha tiany koragnina. Maro raha ambarany fa tsy tsy saiky ambara olo, fiarovana raha magnano zany. Izy ho avy ndraiky regny na hoe ho avy izy zany? Eh, koa izy andeha aminay? Eh, mafy e. Ia. Tsy vatagnan-tegna ko latsahanao. Ia. Haiky antegna tsy mahatonga azy fa raha sangavitana. Ia. Raha izy tsy tia hipetraka aminà fô s- ino zany le ilany anao, fahitanao azy? Fianakaviàgna dônko, satria mbô izy avy atô, atô mba misy adiny, karazananazy jiaby dônko zany no Ia. Mampirabe hoazy ary mety mieritreritra azy dônko mety te hody, tazagno malôha, zany koragnanazy ke, Ia. Satria tsy mahazo azy akako tsara voatokany hoe ataony zah zany, zah tsy hijiboky reo amboa, hasignanazy maboaka vatagnanazy avy izy kôfa tsy miboaka, ao izy e, mody zah. Ia. Fa raha e ndraiky mahagaga fô ndraiky raha ataony io va. Ty misy, ty- ia, ty misy commentaire mandeha, ty Aisha Yvonne ty zany, Aisha mivôlagna Yvonne mivôlagna hoe anao Rodman Radaka zao mba miambigny anah koa, miambigny zah koa zany ty Aisha ty, zaho tsisy raha koragniny mamaly mikasika izy io fa zah magnampita, magnampita ny hafatra zay lazainy satria réseau ndraiky tapaka magnan'igny zany, za mba magnampita ny hafaka zay hafatra zay lazainy, fa nefa zany raha ohatra ka hoe raisintsika amy sens hafa zany le resako eto ry vahoaka malagasy sy anareo mizaha raha, tsy aleo ve mba nampitaiko aminareo le zavatra misy, raha tsy ampitaiko ty de lasa marary tsy mety voataha zany ny vahoaka, ohatran'izay, de tsy magnino moa na miambiny izy tsy magnino fa zany hoe tsy maintsy avoaka ny mariny satria izy ty tsy olo araiky, tsy olo roa, ary tsy hoe magnamaivana zany ampanjaka zany ny tegnako izy lolohaviny an-tampon'ny loha izy, lolohaviko an-tampon'ny loha, tsy magnamaivana azy ny tegnako ko izy, fa zany hoe raha ros- resahiny no volagniko, le raha nivolagniny izy volagniko io, magnan'zany, izy io fahitako azy zany mety tsy tromba fô razagna razagna magnan'zany ino fahita an razagna fa tsy tromba. Ary agny izy tany misy azy, tsy tromba izy. Ia, tsy tromba izy io, fa zany hoe Aisha mba mangataka mba tokony tsy magnan'io resakanao fa tokony mba isaoranao zah magnaboaka izy toy, Aisha Yvonne, satria misy moa resaka an'i Aisha io amin'ny live-nazy hoe mandehana aty anao zay miambigny anao, hitanao lasa ma- mahay mamp- mampihenjana raha zany Aisha, zay miambigny anao, zay aty Antimaroa tsy haiko hoe Antimoro, ino moa fivolagnany igny tsy magnokatra, anao rehefa ao de ao, zay moa volagnin'ity Aisha ty ka zahay tsy mahay zany, tsy hainay na zany misy fa raha kôfa irahiny de ata, magnan'zany zany fandehan'ny vahoaka malagasy indrindra anao Aisha Yvonne, miala tsiny fa tsy haiko fandehan'izy raha jiaby io, za raha magnampita fogna ny zavatra lazainy ohatrohatry zay, ia, anareo ndraiky afaka magnontany zay raha tianareo anontaniana akato anontaniana azy, fa izy io tsisy raha hainy, izy io kôfa miala afa ra- lakitry igny edy raha hainy, magnan'zany, zay zany fandinika angamba hamaramparana fandaharana zaho satria za efa na- nampanantena anareo hoe tsy maintsy aboaka ary efa nanontany za teo igny hoe nagnino nopotehinà pont, nagnino nalefanao ny rano boe, vonoinao ny ôlo, ao izy izy fa misy zanakany Ambilobe hozy izy no ny Rabezaka za mamaly, ka tokony raha azoko tsara zany tokony le nagnano azy foagna zany no kitihina, fa nefa masiaka be dadilahy io e, masiaka satria matoa anao magnano zany hozy izy misy havanà koa akao hozy, magnan'zany, ma- masiaka izy, izy io mbola tsy voakarakara. Zany zany fandehan'ny vahoaka malagasy ka igny malôha niany zay aboakako de.